Mbola tsy dia tena voavolavolako tsara ilay izy. Azon-dry? Fo tanterahako izay plan izay. Ary izay no assureko. Eo aho izany vao hitako tsara mihitsy hoe mahomby ve sa tsy mahomby ny tetiko. Sao Bolida a! Tena tsy mitazona lelom-bala lesy aho. Tsisy alaheloko amin'ny lany intsony amin'ireny. Fiainana ohatry ny ahoana loatra ny tany e? Mbola tiana lesy nampiova ny fiainako e. Tena mba ho eto aty lesy izany e. Ho eto aty izany mba jerenay fa tena. Nampianatra anah zavatra maro izay sipa izay a. Nampianatra anah ny fiainana izy. Oviana moa Madame Noro no hiverina ato amin'izay e? Zay ngamba no marina, tsisy maika ny ato. Koto moa dia efa iny hitan-dry iny. Le mpamosavy io no karakaraina. Fa amin'ilay resaka savorovoro ity momba anay sy anay ity ho'a ry papa dia aleoko miaraka amin'i Bolida. Aleoko miaraka amin'ny olona tia anà. Fa za ry papa tsy te hi-insiste amin'ny anay intsony e. Sady mahatsiaro tena very fotoana ry papa a! Ny fahazazako ny fahatanorako lany teo amin'ny anay. Nefa an'izao, nahita ny olona tiany izy dia nariany tao anatin'ny fotoana fohy aho. Ahoana ihany izany elah sy le le sipan'lah vaovao iny? Ny boky sa moa? Mbola tiana, izay ny anarany. Mbola tiana ny tena anarany e. Dia ahoana ny fiarahanareo? Mahafinaritra. Izay azo ange efa manao dingana e. Izany ve? Fa tena izy mihitsy izany no tena safidin'lah. Efa vita akia ny safidiko a. Fa andeha ho aiza elah? Andeha hiasa ako. Hein andeha hiasa elah? Anaterako sakafo any am-piasana? Aa! Aoka izao akia aza misahirana amin'izany re. Aa! Tsy misahirana mihitsy anie izaho e, vao mainka aho mahafaly anah mikarakara anah raha ohatra hoe ilain'lah fa hafa ihany koa anie ny sakafo karakaraina ato an-trano e, afaka za mihitsy ny mikarakara anazy. Fa nieritreritra aho akia za, tena lasa be zany ny saiko e, hoe maninona aho raha tonga dia tenenina amin'i Andry any dia zavatra anakiray iny sisa. Iny kay sisa no tsy fantany e, efa au courant ny zavatra rehetra rehetra izy izao. Dry ne efa miandry an-dry salama sisa ireo dia tsy haiko intsony izay hifarantsika e. Ho voaroaka ato nareo mba eritrereto ihany izany. Ary tao mikarakara be ndry izany. Fa misy inona akia? Tapaka akia ny hevitro a! Hanasa ny fianakaviana rehetra. Hanasa fianakaviana rehetra. Izany e! Raha azoko tsara izany, ho atsindriko koa ve Noro? Ho atsiko izy. Vory lanona daholo nareo dia eo i Noro dia eo i Alisoa dia eo James dia eo ianay sy Mianto dia. Vory lanona ny fianakaviana. Zay, zay mihitsy. Dia ho hita eo ny teo. Ohatran'ny ho tsara hozy izy ilay hira zay kia. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara jerenao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adaleko ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao ti amo te quiero. Anao ro tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao ro tiako e. Aminao ianao za no love. Love baby I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love. Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benjy Please baby follow me. Ko. Tonga ianao. Nanao ahoana toty izay? Fa tsy tena reraka. Tena ohatran'ny reraka be nge ny endrikanao izany a! Eny e. F'efa miezaka ho salama ihany. Aza dia miresaka be aloha na izany ary. Mipetraka kely ny entako. Ahoana? Tena mbola reraka ianao kay. Te hiresaka aminao fotsiny aho. Firy a! Tsy tokony mbola hiresaka aloha ianao. Miresaka izany azo atao, azontsika atao foana izany amin'ny manaraka aloha fa mijery ianao reraka io dia manjary. Inona no maka aina aloha? Tsy tantiko anie. Tiako hivoaka be ny ato am-poko rehetra rehetra. Eny e, fantatro izay hoe misy zavatra tianao avoaka fa na dia izany ary aloha. Dokotera efa miteny hoe tsy mahazo miresaka be ianao dia ianao mbola miresaka be ohatran'io ihany. Manjary reraka ange e. James a. Ahoana? Mifona. Mamelà ana ianao. Fona fa tena tsy natoky ny tenako aho. Tsy nanana valeur-ko mihitsy aho, tsy natoky ny valeur-ko aho dia lasa lasa nanaonao foana ohatr'ireny aho. Zoky izay re e! Zoky izay re e! Ataovy izay hahasalama akia. Ka izay no nampiantsoako an-dry e! Inona tsara ilay tena tanjon-dry? Ka rehefa nieritreritra aho aza izany hoe tsy zanak'i papa ihany. Dia efa tsy fianakaviana aho izany, tsy fianakavian-dry zareo. Dia mila manao fianakaviana aho izany raha tsy izany voaroaka ao. Dia? Dia izay ko. Rehefa tsy mpianadahy ihany izay an. Tsy hanambady an'i Roanina ihany izy an. Za koa tsy tsy raharaha intsony e, tsy raharaha na i detektiva na bolida na iza na iza tsy raharahako. Fa maman efa nanao sacrifice mba hananako an'izao fiainana izao dia za koa izany mila manao sacrifice ohatran'azy. Humm. Dia mila miditra fianakaviana, mila miditra famille Razanakoto aho izany. Ah! James kosa akia efa antitra loatra ah. Aa za nga moa miteny hoe mila manambady an'i aa efa antitra be tsy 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 i James anie zany teneniko zany tsy papa e fa i anay. Raha efa tsy mpianadahy ihany zay dia alao zay miaraka satria amin'izay aho tafajanona ao anaty fianakaviana. Sady rehefa nieritreritra aho, raha ohatra hoe efa nandresy lahatra ny olona tamin'iny resaka fanolanana iny, dia moramora amiko koa izany ny handresy lahatra an-dry zareo hoe afaka miaraka amin'ny anay aho. Sa ahoana hozy izy Vahatra? Mety izany. Mila manamboatra ny sainy anay izany ndry. Vitako izany ka, efa izay mihitsy izao no neritreretiko teo. Tena nieritreritra an'izany foana mihitsy aho satria tsy te ho voaroaka ao amin'ny fianakaviana ao aho. Nefa maman koa ity mbola marary, tsy afaka manao n'inon'inona intsony maman. Tena tsapako, tsapako hoe tsy nety ny nataoko. Tsapako hoe izaho daholo no nahatonga ny fikorontanana tato amin'ity, tato amin'ity tokantrano ity e. Tsapako ny fijalian'i Anay tany amin'izay nisy azy tany. Tena nanenenako daholo daholo daholo. Izay ataonao vao may no reraka be. Mino aho. Ka te hanohitra ny zava-bitako aho. Zavatra tsy mety rehetra rehetra nataoko hatramin'izay. Zay jereo, marary vao may mitombo ange ny aretinao e. Dia efa fantatra izany, efa izany ianao efa mba mifono ohatran'izany ange ein, ro mamela an-dry a. Any e? Merci a. Jereo. Tena tsy mety ny nataoko. Eny hoa, ok zay. Mitovy za salama akia. Matovo re zay salama zay. Jereo ianao. Mila rano mangatsiaka ianao. Misotro rano ianao. Aza misahirana amiko ianao. Aza misahirana amiko intsony. Chérie ô. Efa mamela anao ange za e. Ok zay. Raha mangina amizay. Efa nihinam-panafody nga anao? Mangalà toerana dia matokia fa tsy maninona izany. Any an, efa mamela an-dry any. Sady izao, Maminette no tena masiaka indrindra ao amin'io fianakaviana io. Nefa Maminette tia anà. Maminette miaro anà foana hatramin'izay, sady mikarakara anà. Dia moramora aminà izany ny mandangolango an'io fianakaviana io. Tsy maninona izany Maminette. I anay koa an, karakaraiko tsara. Ataoko daholo izay tiany rehetrarehetra. Amin'izay moramora amin'zareo ny manaiky hoe fianakavian'zareo aho raha hanambady an'i anay any e! Mety izany. Mety izany. Mila ampiany ndry izany amin'ny anay. Sady zareo anie efa tia anah daholo e! Mety izany kia! Ndry ty kay mahatakatra be a! Humm. Mety tsara akia izany plan an-dry izany a. Aza matahotra sy vahatra fa efa noeritreretiko tsara io. Za nge olona mahay e. Humm. Ie fa zao, mila resahako amin'i Alisoa aloha izany. Dia hita eo izay eritreriny. Za aloha mahita hoe mety izany e, sady vitan-dry izany. Vitako mihitsy izany ka. Za olona battante. Zanak'i maman anie za e! Izy ny exemple-ko. Vitan-dry izany. Maman! Oui, Mandroso. Bonsoir! Bonsoir! Ha! Falifaly indray zanako izany an! Miaraka faly zo tsika. Ka lazao ara hoe inona ity mahafalifaly? Ao tsara e! Sao ny zavatra nahafaly. An! Nisy fiovana be ary soa, misalama tsara. Efa hitanao fa mihetsika daholo ny tanany sy ny tongony. Ajoroko efa tafajoro tsara. Inona koa ity mampivinitra tampoka? Tena hita mihitsy ianao teo hoe lalaovina. Tsisy resaka lalaovina, zavatra marina no teneniko anao. Tsisy resaka foronina ny anah. Misy fiovana be izy. Izay no mahafalifaly anah. Dia mizara hafaliana ho anao. Eny e. Fa sao dia tsy izay loatra no tena mahafaly anao fa zavatra hafa. Hazavao. Izany ange zavatra fomban'ny olona izany e. Marary izy dia efa misy sitrany. Za ve dia hafaly? Eish, ao zany Ka fombany izany ko. Fa mety misy zavatra hafa. Diniho tsara aloha. Inona no tenenako anao teo hoe mety lalaovina ianao? Diniho aloha. Lalaovina ahoana e? Asa. Zay nareo efa cinéma ndray zany ny ataony amin'io izy iza nisy olona lasa marary eo dia lasa mandeha tampoka eo. Cinéma zany zany. Za tsy niteny hoe marary dia nandeha tampoka. Fa sao dia tsy izay no mahafaly anao fa zavatra hafa. Inona tsara? Tsy haiko, tsy haiko. Aza Za tsy haiko. Ianao ihany mahafantatra azy ka. Fa tsy izay mihitsy aloha e. Satria ny olona rehefa marary an, dia misy sitrany. Na tonga dia mandeha mody. Ka misy sitrany izy ko. Inona tsy hahafaly amin'izany? Ah! Hitan'iza ianao hoe lalaovina an? Lalaovina ahoana e? Nisy zavatra noteneniny anao tao matoa ianao nifalifaly. Fa tsy hoe izany nahafaly anao, hoe nihetsiketsika ny tanany, nihetsiketsika ny tongony. Non. Izy efa salama tsara iny an. Mbola faharoa ihany koa ity ny zavatra tena mbola nasany mba tsara ihany. Hay eky ihany! Aa! Ka nareo no ohatran'ny hoe ohatran'ny ohatran'ny olona maminaniko. Hum! Fa ty, henoinao aloha. Ny fo ny hadisoa. Mba nanaiky ny fahadisoany izy. Dia olombelona ohatran'ny olombelona rehetra kosa izy an, manana ny fahadisoany an, ny fo izy namela anazy an. Inona koa no inona no mbola hum amin'izany e? Hay se ry Koto e! Zay nge le teneniko anao hoe nilalaovina ianao e! Zay nataoko anao hoe nilalaovina ianao. Mama, fampianaranao no nataoko. Mahaiza mamela heloka. Inona ny fahadisoako amin'izany na inona ny fahadisoany amin'izany? Meloka izy dia nifona. Dia navelako ny fahotany amin'ny maha-olombelona nofo aman-drà. Fampianaranao izany. Tsy vao indray mandeha izy nanao an'izany e! Tsy indray mandeha na indroa akory ary fa tsy fantatro, resy any amin'ny rantsan-tanana sy ny rantsan-tongotra tsy haiko intsony firy hoe mifona dia manao dia mifona, manao dia mifona, manao dia mifona. Ny anareo miaraka indray nge efa, ny anareo miaraka nge efa zavatra efa ifanaovana kosa e! Ifanaovana ahoana? Ah tsy haiko isaky ny mifanena nareo wa wa lava wa wa wa. Noho iza? Asa na iza nanako an'izany. Ah! Za fa tsy miditra amin'izany. Zao fotsiny izy ry Koto a! Mba tongava saina ianao fa sao dia efa manaraka ambanin'ny ainao zay ianao vao hisokatra io masonao io. Hanozona? Tena miteny anao aho tsy manozona aho fa zavatra mety hisy koa zany. Ah! Mama a! Inona no inona ny tombontsoa azony amin'izany? Ah! Draisy! Tsy vao mainka fahoriana no azony amin'izany? Ah! Draisy! Za mahalala an'izany e! Betsaka hoa nefa zavatra hitako ary tsy ho tanisaiko anao. Na ianao koa ange mahalala an'izany hoe tsy mila tanisaina izany. Na ny Raha resaka, raha resaka izany kosa ny eritreritry mama dia ny hanendrikendrika. Hahavita hanao inona izy? Vady andefimandry ny ahako. Ka raha za no maty, very izy. Oh se! Betsaka aho nefa hitako tato firy taona izay. Betsaka nefa zavatra nataony. Averina fa tsy mankarary ny foko moa nanaovany an'i Zafikeliko ireny an! Ianao ara rainy naseny nanao taratasy nampigadrana azy tany, nataonao, dikan'izany lalaoviny ianao an! Ssss! Mama, ireny zavatra rehetra nataony ireny no nifonany. Tara loatra. Inona mba taran'izany? Aiss! Tara izany amiko. Za ry izy mba nanaiky fa hoe nanao zavatra tsy nety. Rehefa nifona izy, amin'ny maha-kristianina araka ny fiteninao, dia notanterahako, nekeko ny fifonany. Tsy takatry ny saina. Ary izy. Tsy takatry ny saina mihitsy ny zavatra nataony hatramin'izay. Inona no nataony hatramin'izay? Ah, tsy takatry ny saina reniko. Izany no ohatra efa nameko ohatra anie ianao. Sy ny hanendrikendrika foana ny anao. Tsy manendrikendrika aho. Tsy manendrikendrika fa lalaovina ianao izay foana no averiko aminao. Fa mba tonga saina hoa mba tonga saina. Izy endrikendrika foana ny anao. Mba tonga saina e. Ianao tsy fitiavana anazy. Tsy haiko. Oui, Alisoa, nampiantso anao hono ianao? Hay, Alay. Petrapetraha aloha e, petraha. Ah, ok izao aleo hitsangana etoana e. Hay, tsy izany fa nampiantso anao mihitsy aho. Fa misy inona? Aleo haka place tsara. Tena ohatran'ny mbola reraka be nge ianao izany Alisoa e. Ie, tena mbola tsy salama tsara fa miezaka miezaka ny hatanjaka fotsiny fa izao e, izao lesy anay an, izao. Te hifona amin'lah, te hiala tsiny amin'lah ny amin'ny zavatra vitako hatramin'izay. Tena fantatro hoe tsy nety ny nataoko an. Tena nanenenako daholo an. Eny e, mety hoe. Mama fon-dreny anah koa angamba dia nasiaka taminao aho. Tena mety hoe nihoatra ny zavatra nataoko taminao indraindray ary tena anisan'ny tena tsy nampoiziko aho ny fandehananao ela tany. Indrindra indrindra hoe nandeha ianao dia tena nandeha lavitra, niala lavitra an'ity tokantrano ity. Ok zay, ok zay ry Soa. Ok zay aza dia miresaka be aloha fa makà aloha ein. Hitanao ianao fa mbola tena reraka be mihitsy aloha sady aza miasa saina amin'izany aloha. Ataovy aloha izay hampametimety anao fotsiny fa aza mbola aza mbola alefa lavitra ny saina. Any an! Eny e, fa te te hanolotra ny zavatra vitako aho e. Fa tiako ho tsapanao ihany koa hoe noho ny fitiavako anao daholo no nahatonga an'izany. Fa ianao koa moa indraindray mandray anà tsy toy ny ho reny tena niteraka anao fa toy ny ho reny kelinao foana. Dia raisinao ho ratsy daholo ny zavatra rehetra rehetra noteneniko. Nefa mba hahasoa anao ihany no nahatonga anao niteny an'ireny rehetra rehetra ireny. Nahatonga anà nanao an'ireny rehetra rehetra ireny. Nampiala anao tato amin'ity trano ity satria tsisy mahateny anao intsony ny olona. Tiako ho fantatrao sy ho tsapanao aho hoe tsy mora izany miaina izany. Tsy moramora izany miaina eto an-tany izany e. Tsy mora mitady vola, tsy vitan'ny hoe mirevirevy sy miaraka amin'ny namanao fotsiny fa mafy ary mino aho fa tsapanao izany tany amin'ny nalehanao tany ary mino aho fa mba nampiova anao ihany. Eny e. Izay aloha marina e. Dia mba tiako tena mba raisinao ihany hoe Na dia niadiady kely ary tsika tato a, mba tiako tsapanao ihany hoe mba nisy fananarana nataoko anao. Miaiky an-dry mihitsy aho. Zao, zao zao vita. Maman a! Impiry averina amin'i maman ary izany hoe tsy mety intsony hoa ny anay sy anay e! Izay ary efa nifampiresaka, efa tonga teo izy. Nifampiresaka inona e? Efa nifampitso-drano izay. Fa fampitso-drano ahoana koa e? Tso-drano inona hoe hisaraka sa hoe hiaraka amin'ny ianao hiaraka amin'i Bolida dia izy hiaraka amin'izany vehivavy hitany tany ananonanona tany izany? Maman ve tsy mba hi-comprendre an'izany mihitsy hoe tsy mety hoa. Tokony tsy hidiran'i maman intsony ange izany e! Olon-dehibe izay mifampiresaka. Fa za olon-dehibe talohanareo, fantatro ny zavatra mety aminareo. Fantatro ny lalana tsara tokony hizoranareo. Ka le izy ange ry maman tsy afaka forcer-na be ohatr'izany fotsiny e! Izy efa nahita ny tiany an! Za koa efa nahita ny tianà. Nahita ny tianao? Iza? I Bolida ve? I Bolida no tianao? Tia an'i Bolida zany ianao? Maman a! Bolida ho an tianà. Zay sy izy no mety miaraka. Humm izy ity moa izany hoe atao ohatran'ny kilalao dia izay mety ihany ny atao, izay metimety amin'ny sainao ihany ny atao. Hoe izy no tia anao dia izy izany no iarahana. Amoramorainao ilay zavatra an! Hoe izay izay moramora alainao izany no idirana. Ka izay sy anay ihany ange ry maman no tompon-tsafidy amin'izany e! Zay ary tsy miady tsy manino zay ary efa mifampitsodrano mifanaraka tsara zay olondehibe samy miresaka. Lohanina, zavatra tsara tsy azo moramora izany. Tadidio izay. Tena tsy haiko hoe inona izany no tena tian'i maman ataoko. Fa maman tsy comprendre mihitsy hoe tsy mety ny anay sy anay, tsy mety intsony. Sady manenina ihany aho hoe izao ny hifarantsika mianakavy tato. Ok zay ry Soa. Ok zay fa aleo hivalona any aloha izany an. Ok zay. Ok zay tonio aloha fody aza ok zay aza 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 mitondra alahelo amin'izany intsony. Aleo. Ok zay. Ok zay, ok zay fa zavatra efa lasa izany maman an. Ok zay efa efa fiainana vaovao izao ny iainantsika amin'izao. Mahatsapa anao ihany ve hoe tena mba nandray anao toy ny zanaka. Efa nampianarin'ny fiainana aho e. Nampianarin'ny fiainana i Alisoa a. Efa ampy, ampy zavatra nitranga tamin'ny fiainantsika, ampy isainana ireny, ampy hanovana famindra ireny. Fa ok izay, ok izay dia aza aza alefa lavitra aloha ny saina e. Ataovy aloha izay mahasitrana makà aloha aina. Any an! Ok, makà aloha aina. Makà aloha aina dia manaraka miresaka an'izany sady zavatra efa mivalona izany. Zay e. Andraso, andraso hakako rano ianao. Zay e. Zay, zay dia tonio aloha. Aza misahirana intsony. Ah, tsy misahirana aho ka. Raiso fotsiny ny fitiavako anao daholo ny nanaovako an'ireny e. Raiso foana aho. Izaho nandray anao, niezaka nandray anao toy ny zanako naterako anao. Rehefa efa izany rehetra izany tena tsapako hoe tsy mety ireny nataoko taminao. Ok izay hoa izany. Tena marina mihitsy izany. Tena tsy mety mihitsy ireny nataon'i maman an'lah ireny. Na za ary anie tokony tsy ni-forcer maman nanao an'ireny e. Za efa niteny foana hoe za hoa tsy hanao an'izany fa forcer maman fotsiny. Nareo sy taty varotra tsy manaiky mihitsy nefa za anie efa contre an'izany hevitrareo izany foana hatramin'ny voalohany e. Hum. Ok zay zany ry Mianda. Ok zay zany, ok zay, tena ok zay zany hoa, ok zay zany resaka zany. Fa tsy mety kosa lesy ny ataon'i maman an'lah a. Zao elah ndray mbola manambitamby anazy. Ok zay zany reto a. Ok mihitsy aloha zay zany resaka zany. Loha, dia ndry ve zany dia tsy hiady mihitsy e? Hum? Dia lasan'olona fotsiny izao ny seza dia ndry tsy mba hiady amin'ny seza ndry mihitsy. Fa seza inona maman a? Fa nga zany ny fifaninanana ka hoe lasan'ny olona ny seza e? Dia sahan-dry ve ry Lohanina ny hentsapa any amin'olona vaovao vao hitan-dry vao omaly? Dia avelan-dry ihany koa i anay any amin'olona vao hitany vao omaly koa. Fitiavana vaovao anie izany e! Nenareo efa fitiavana efa hatramin'izay dia ho simbatina fotsiny amin'izao ve? Tsy mba hiady akory. Maman, leo be an'izany resaka izany aho. Tena mafy loha ianao Lohanina, tena mafy loha ianao. Nefa izay teneniko à maman izay hoe averiko foana ihany a, efa nifampiresaka izay a, efa nifampijoro-drano izay a, izy efa nahita ny tiany a, za efa nahita ny tia anah a, efa misaraka izay a, efa mpinamana izay. Izao Lohanina a, ary tsy ho reraka mihitsy aho miteny an'ity, aza resy tsy miady izany amin'ny fiainana, amin'ny fiainana tsy mahazo moramora ny zavatra tsara. Azonao izany? Ary miady mihitsy ny tena, manao ezaka amin'ny tenanao mihitsy ianao mba hahazahoana zavatra tsara. Ianay izany ny zavatra tsara antsika eto an, izy izany no tokony hifisoa, ataonao izany izay hevitra hitazomana ny anay satria iny no mety aminao, izy no anjaranao. Fa tsy ny bolidabolidanao iny. Fa inona anefa no itenenan'i maman hoe mety amiko izy e? Za ange ry maman no hiaraka aminazy a! Izahay no hiaraka! Tokony tsy miditra amin'izany mihitsy maman. Fantatro izany fa za reninao a! Za tanora talohanao a! Fantatro tsara ny lalana tokony hodiavin'ny tanora sy ny fiainana hiandry anao aoriana ao. Azonao izany e? Zay no mahatonga anah miteny hoe ianay hoa no mety aminao fa tsy i Bolida. Ary za mijanona amin'izay hevitro izay. Sady raha resaka miady izany koa no tenenin'i maman a! Efa niady foana aho. Fa efa tsy mety maman a! Tsy te hiresaka an'izany intsony amin'i maman aho fa andeha aloha za fa za koa reradreraka. Hiteny amin'i maman ilay situation fotsiny aho hoe izay ny zava-nisy. Eny ary ko, nareo moa mafy loha. Bonjour. Bonjour. Ahoana fahasalamana? Dia tsaratsara e. Miezaka makamaka aina amin'izay misy hery tsara. Izay mihitsy no mety. Dia izany dia mandrera-tena amin'ny telefaonina eo. Ka tsy maintsy miketriketrika akia ny loha. Aiza ity hivoretaka eto ambonin'ity fandriana ity fotsiny ve? Efa tsy fidiny ihany aho mody mijanona eto ambonin'ity fandriana ity. Fa za aloha ndry leo be e. Na za aza akia tena efa leo mihitsy mipetraka eto ambonin'ity fandriana ity lava. Na ny vatan-tenako tsy voakarakara intsony. Te hikarakara mafy moa za fa tsy afaka e. Tena rehefa le tsisy olona iny no mangalatra kely. Dia gaga ny olona hoe olona marary nefa ny vita tsara be. Dry ve ahoana efa hoe za nampitsony kely ohatr'izany ary anie mila eritreretina e. Efa henondry ve moa hoa le resaka plan an'i Miando e? Hum, inona ndraiky izany? Misy plan hitako hoe mety ihany aloha par rapport amin'le plan an-dry a, le hoe hanapozina sy ny sisa. Satria ny an-dry mety hifototra amin-dry ihany avy eo raha sendra sendra tratra sanatria. Fa ny an'i Miando a, hitako mety. Fa inona e, inona izany le, inona le drafitra eritreretinao atao? Mbola tsy fantatro mihitsy anie e! Eny moa, lasa tantaraiko an-dry. Hitan-dry a, le izy moa efa fantany hoe tsy anadahiny anay. Dia ny eritreriny izany hoe ahoana ny atao mba hijanonana ho famian-dRazanakoto ihany. Azon-dry ve aloha ilay izy hatreo? Dia hoe satria efa voaendrikendrika ihany hono ny anay tamin'ilay hoe nanolana anazy an, mora aminazy kokoa ny ny hanadalany anay izany. Azon-dry ihany ilay izy hatreo? Bonsoir mama. Bonsoir Tita. Aleo mipetraka kely eto zay. Ary inona no tia mampifalifaly? Mipetraka kely misy hoa. Sotrosotra harivariva. Ka faly ka. Inona hono ity mampifalifaly an'ity mamako? Izao an. Tapa-kevitra fa hanasa ny fianakaviana rehetra. Tsara kosa izany hevitra izany an! Tena mampahatsara an'izany hitanao. Izany no isan'ny zavatra mahafinaritra an'i Harisoa. Tiany izany tena. Oviana hono ity? Sao dia diso hevitra ianao an! Tsy noho i Harisoa mihitsy no anaovako an'izany. Ny hampahafantatra an'i Noro hoe tonga amin'ny fianakaviana no anaovako an'izany. Ah! I Harisoa, i Harisoa. Mama, mama. Inona? I Harisoa no tsy salama fa ny mahasalama anazy izany. I Harisoa anisan'ny tena midera ny hoe fitiavana fianakaviana izany. Fa anao mbola soritanao amin'izany resaka Noro, Noro, Noro. Isaky miteny Noro. Ka tsy tao anatin'ny programako mihitsy izany hoe hamory fianakaviana no hiarisoa izany e! Tsy tao izany. Ny fantatro izao ary ny mahafaly ahy, hampahafantatra an'i Noro hoe tonga Noro a, ato amin'ity tokantrano ity indray. Izay. Mama, le Noro teneninao ange le Noro mbola tsy mahafantatra na ny tenany akory ary e, araka ny teninao e. Dia mbola tsy mino ihany ve ianao ity e? Hampifantatra olona ianao. Ny tenany ary tsy fantany. Ka izay indrindra no nampahafantarako azy. Sao dia mba ianao ity sao dia mba tsy salama. Aa, ianao no tsy salama, marary tsaina. Olona efa lazaina, ianao aloha mihitsy no miteny hoe olona tsy mahafantatr'olona izy, ka ampifantarina olona. Efa lazaiko anao oviana moa izy iny? Le niteneniko anao hoe ny fanafody haingana indrindra hitsaboana an'ireny olona hoe very tadidy ireny dia tambatambazana izy an, Ampisehoana azy daholo ny zavatra fanaony rehetra taloha, ny album, ny fomba fahazarana tato an-trano. Izany ny fomba fitezaina azy. Satria olona tsy nahafantatra anao, olona tsy mahafantatra anao, zarany aza misy olona manambitamby ohatranao, dia fantariny eo daholo ny momba anao iray manontolo an, dia lazainy fa fantany ianao an, dia iny izy fa tonga an, eh za tokoa no noro ozy an, dia mino tokoa ramatoa be. Inoako izany aloha e, za mino. Ianao no efa voan'inona tsy fantatro, voan'ota sa voan'inona. Dia miaraka amin'ny anay izany ny tanjona dia rehefa miaraka izy sy anay dia milamina ny raharaha. Tsy haiko fa za no hitako mety e! Mba nety iny sa ahoana? Asa e! Hay ve mba misaina ohatr'izany ihany ny zanako iny e! Par rapport amin'ny plan an-dry a, dia aleoko izay, izay hiditra amin'izany fanapoizinana izany. Mahita an'izany indray anie raha tratran'izany e! Shh! Efa niteny an-dry aho fa raha iny eritreritro indray iny kosa tsy ho tratra izany tsika. Inona ny antony hozy ndry? Henoy tsara koa. Izany hoe ato amin'ity trano ity mbola tsy misy mahalala mihitsy hoe efa salama, efa afaka mitsangana e! Tsy misy mahafantatra izany. Dia raha hanampoizina an, iza no voakendrikendrika hoe voaendrikendrika voaloha ao raha tsy Delphine na Liliane satria ireo mpikarakara lakozia eo. Aiza ny ahafantaran'ny olona hoe za mitsangana eto dia mandeha midina any an-dakozia manisy poizina ny sakafo? Tsy ho voaendrikendriky ny amin'izany mihitsy aho. Dia raha tsy mahafaty na hoe mandeha ny enquête ka tratra izany tsika sanatria dia ahoana? Efa lasa lavitra loatra izany saina. Tsy maintsy alefa lavitra ny sainako. Tena marina e, aleoko le plan mianto fa ratsy ary ve izany plan mianto izany e. Mandamina zavatra be da be izany a. Indray aloha tsy aloha atao amin'ny tena ihany. Ny aina akia Mateza. Raha ze resaka plan zany tena teneniko an-dry fa tsy ho lany ary tsy ho tapitra izany. Rehefa tsy mety ny iray an, indray ny aroso. Rehefa tsy mety ireo an, misy azo aroso foana eo. Fa samy mety daholo izany na zany na ny eritreretiko na ny eritreretin'i Mianda. Sa ahoana ozy ndry? Marina izany. Ka kely aloha ty fa tsy. Ok. Enao ve moa manome rariny anah zany mihitsy e? Tsy hoe tsy manome rariny anao aho. Raha marina ny teneninao manome rariny aho. Fa zavatra teneninao zavatra mitsingevangevana. Inona no mitsingevana amin'izany? Hoe ny tsy finoanao ahy no iny. Raha lazainao fa noro izy dia ahoana no tsy ahalalana anah e? Raha vadiny aho. Fa ny olona ampahalalanao anazy fa za tsy ampahalalanao anazy. Enao Yoko, ny ahy zany ny fantatro dia zao fotsiny. Itsika rehetra rehetra eo daholo, zay ny anahy ny fantatro. Tsy manala ankoatran'izay ahako. Mama, manaika ho avy ny fianakaviana. Tonga eo ny fianakaviana. Izy no any na izy no any. Le i Noro teneninao zany a, eo izy vao hahafantatra hoe hay ito zany anona zany, hay ito zany anona zany. Hein! Ka zay fitaizana azy. Fitaizana azy. Fieritreretako an'iny olona iny aloha tsy Noro, olona mety fetsifetsy tsy haiko a. Jesosy ô, ampio zahay. Ah! Dia fantariny eo ny momba antsika rehetra rehetra dia iny amin'izay e! Hein! Za ry Koto mahalala ny hoe i Noro iny an! Fantatro na fomba firesany na fomba inn, fantatro! Na ny feony ara ve dia tsy ho fantatrao? Ataovy ny fivoriam-pianakaviananao dia hitanao eo izany hoe mahafaly an'i Alisoa ilay izy sa nampifantatra an'i Noro tokoa. Fa ianao zany tsy hanatrika e? Hanatrika aho e, raha izay no mba mahafinaritra ny sainao izay. Aika izay izany. Tsy maintsy ataoko io, tsy maintsy ataoko io. Na faly ianao na tezitra tsy maintsy ataoko io. Mazotoa ianao. Tsy maintsy. Loha hiakatra. Ndana koa vonjeo. Ny any ambony any. Ka tsy maintsy koa ka. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao ro tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao ro tiako e. Aminao ihany aho zany no love. Baby, I'm falling in love. Anosa fa tsy mba hemotra, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please, baby, follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty baby. Please, baby, follow me. Fa inona ny mahatonga andry ty kely mifatra amin'ny famindrako sy ny fiteny? Tsy haiko e, tsy haiko zany angamba le hoe tia zany sa ropiaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao za anao ianao nenao. You are my only love. Za tianao, ti amo, te quiero, anao ro tiako e. Za tianao, ti amo, te quiero, anao ro tiako.